sakafo mifandanja sy ara-pahasalamana ampiasao ny Elvia soja sy Elvia tournesol. Elvia manolotra ho anao ny logité. Bijouterie Santia, mividy volamena. Galerie Arena Antanmen, box 15 si box 37. Tiara, ny tsiron'ny voankazo manolotra anao ny logité. La saveur ultime des fruits. Dès maintenant, choisissez parmi nos formations et rejoignez Le CNAM vous présente le GT. Apprendre au CNAM change votre vie. Yes, oui CNAM. Ny dentifrice en chaud manolotra anao ny logité. Dentifrice en chaud, nify salama, fiainana salama, amin'ny vidiny arivo ariary. Paperline, le choix de votre succès. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Ankavaliana trano no hitsidiana ny tokantranonao tokolasy topoko vavy ary dia mbola anasananao indray anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany atotranao avy hatrany ary ny lohatenim-baovao izay nisongadina tamin'ity androany ity. Paperline, le choix de votre succès. Niteraka resabe tao amin'ny tambazotra sosialy ny lahatsoratra nivoaka omaly mahakasika ny Eglizy Katolika maro no nandiso hevitra na tsy nahazo tsara ny teny navoaka ny Pape François manoloana izany ka dia hanome fanazavana mahakasika ity raharaha ity ny archevêque n'Antananarivo Don Marie Arsène Razanakolona Rapitso araka ny fanazavana ny serasera ny Eglizy Katolika. Nakatoavy ny Confédération africaine ny baolina kitra na ny CAF ny kianja ny tanterahana ny lalao miverina ifanandrina ny Barea sy ny Côte d'Ivoire amin'ny 17 novambra ho avy izao. Efa miverina amin'ny laoniny avokoa ny asan'ireo sapandrara rehetra eny amin'ny ivitoerana mikarakara ireo antota taratasy momba ny fiara na ny SIM eny Amboda manomboka amin'ny alatsinainy ho avy izao. Tsy marina kosa ny filazana fa miady an-trano ireo mpanohana ny Flou Ange Rajoel ato anatin'izao fiatrehana ny fividianana lola izao hoy Nèvre Oldine misy 10 ireo kandida ho an'ny faritra Analamanga ka miara manohana izany avokoa ireo anatin'ny vovonana IRD. Raha 100 latsaka isaky ny sokajin-drano tokony hita ao amin'ny taririn'ny bankiny iray eo anivon'ny hôpitaly Andravoahangy Andrenavalona ialana amin'ny tsy fahampiana eo anivon'ny hôpitaly na ireo toeram-pitsaboana mila izany araka ny fanazavana. Anisan'ireo sationam-baovao arahanao atao anatin'ny logité ireo ary dia mbola anasananao hatrany tsy saraka aminay hatramin'ny farany. Isaina no mahazava baovao isan'andro. Premier Plus, miatsara hatrany ho an'ny fahombiazanao. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Fa vaovao anisan'ny teraka resabe tao amin'ny tambazotra sosialy ny lahatsoratra nivoaka omaly mahakasika ny Eglizy Katolika. Misy ny tsy fifankazoan-kevitra mahakasika ny fanambadiany ny mitovy fananahana maro ary no nandiso ny hevitra na tsy nahazo tsara ny teny izay navoaka ny Pape François manoloana izany. Hanome fanazavana mahakasika ity raharaha ity ary ny archevêque n'Antananarivo Don Marie Arsène Razanakolona Rapitso raha araky ny fanazavana ny serasera ny Eglizy Katolika ary dia hoentiny fenoaja arianina sy Stéphane Rakotomalala ny andindiny izay. Ivon'ny adievitra amin'izao fotoana ny Eglizy Katolika taorian'ny fivohan'ireo lahatsoratra sy fanadihadiana anaty fampahalalam-baovao eto an-toerana sy any ivelany mahakasika ny fandarana iray nivanianan'ny Papa François niresahany ny fanambadiany ny olona mitovy fananana na homosexuel. Ny zavatra noteneniko dia mananjo ny anana fianakaviana ny olona homosexuel. Tsy afaka esorina ao amin'ny fianakaviana izy ireo, izany hoe mananjony ho anaty fianakaviana, any iray aman-dreny dia mananjony ankatofa homosexuel ny zanalahy na ny zanavavy. Tsy afaka ny androaka olona isan'ny fianakaviana izany isika na ny anasarotra ny fiainany. Io no ampahatenin'ny Papa François nandritra ity fandarana Meksikanina ity. Nisy gazety iray ozy izy namoaka hoe alefan'ny Papa François any amin'ny mpitsabo arentsaina ny homosexuel.
Nisy namerina tamiko izany teny izany ka novaliako hoe ny fitenenana hoe tokony ho raisy fianakaviana ireo homosexuel dia tsy midika fa mankasitraka na manaiky izany fironana izany ny fiangonana katolika. Tamin'ny fandarana tamin'ny taona 2014 no nitenenan'ny papa hoe ny zavatra tokony atao dia ny fiara mipetraka ara-panjakana mananjo ny hoarovan'ny lalàna izy ireo. Io raha ny fanadihadiana nataon'ny gazety iray no mety antony itenenan'ireo mpanao gazety fa mankatoa ny fanambadian'ny mitovy fananahana na ny homosexuel ny fiangonana katolika. Nanamafy tamin'izany Papa François fa tsy ao anatin'ny lalàn'ny Eglizy Katolika ny fanambadian'ny olona mitovy fananahana na ny fiarahan'ireo olona atao hoe homosexuel. Itondra fanazavana makasika ity raharaha ity moa ny eo anivon'ny Eglizy Katolika rahampitso entina anazavana ny sata mifehy ny fiangonana makasika ny fanambadian'ny lahy samy lahy na ny vavy samy vavy izay voarary hatreto eo anivon'ny fiangonana. Any Toamasina kosa indray. Nankatoavin'ny Confédération africaine bola kitra na ny CAF ny kianja anatanterahana ny lalao miverina hifanandrinan'ny Bahreiny Madagasikara sy Côte d'Ivoire amin'ny 17 novambra ho avy izao. Itaky ny anesorana ireo trano manodidina miorina ivelan'ny kianja kosa nefa ny CAF araky ny fanazavana mba anara-penitra ny kianja izay andraisana io lalao miverina io. Nidina tany an-toerana ireo tompon'andraikitra namaritra ireo toerana izay tokony ho diovina sy ho esorina reo arahantsika ny antsiprian'izay vaovao izay. Tsy maintsy hirosoana ny fanadiovana ny ivelan'ny kianja sy ny fanesorana ireo trano miorina manodidina ny kianja ho barika 5 Toamasina. Hoy ny nambaran'ny solotenan'ny Confédération africaine ny baolina kitra mba hampanara-penitra ny kianja ka ho afaka mandray ny lalao hifanandrina ny Bahreiny Madagasikara sy Côte d'Ivoire amin'ny 17 ny volana novambra ho avy izao. Ny fotodrafitrasany kianja izay efa nahazo ny fankatoavana hatreto. Nilaza kosa ny ben'ny tanàna ao amin'ny renivohitry Toamasina fa efa nisy ny fifampiresahana tamin'ny manam-pahefana amin'ny toerana sy ny solotenan'ireo mponina mahakasika io fitakiany CAF io. Tsy maintsy hirosoana araka izany nambarany solotenan'ny Confédération africaine ny baolina kitra ho tombontsoany daholobe. Nisy ny fampiresahana teo nazava tsara mihitsy hoe reo olona izay akaikin'ny polisy dia tokony hiala satria na maha-bureau-ny polisy azy fotsiny aza dia fa azo lasaina ane hoe tsy tena logika ny fipetrahan'ireo olona ireo ao fa tsy nentina tamin'izay lafin'izay nefa nisy fa nentina tanatina fampiresahana fampidiniana teo anatreo nireo tompona andraikitra rehetra teto. Be tanàna tsy nandray fanapahakevitra rery fa teo ny solotena tany izay ho maly ariva dia ny fampiresaka ka dia hoe mitondrana ireo solotena izay tena mahasolotena toteraka nireo izay mety voakasiky ny fanatsarana mba hampanara-penitra ny manodidina n'ity stady manara-penitra ity. Dia izay zany resaka dia irositsika anatin'izay fanadiovana mba hamendrika ny toeran'io mba ho lasa terrain international ny toeran'io. Samy tompon'andraikitra amin'ny fahazona fanatanterahana ny lalao hifandonan'ny Bahreiny Madagasikara sy Côte d'Ivoire any Toamasina ny rehetra hoy ny filohan'ny ligy ny baolina kitra Antsinanana. Miankina amin'ny fanatanterahana ireo fangatahan'ny CAF kosa nefa ny anaovana ny lalao na tsia. Mitovy aminareo mpijery patrafiny tenanay ato anatin'ny ligy hoe ahoana ihany ho azo sa tsy ho azo ilay homologation fa ny zavatra teneno dia ny asan'ny fédération malagasy ny football izay ambany fifehezan'ny ligue dia efa vita tanteraka ary miandry an'ilay homologation tsika amin'izao fotoana fa ny eo ivelany eo anatin'ny terrain io fa le eo ivelany mbola isy ihany koa nireo délégation avy any amin'ny CAF angamba hitsidika aty ka vitantsika io ahoana ny fisotran'izay zavatra izay. Tamin'ny 12 ny volana septambra 2024 no nanao fangatahana fankatoavana farany amin'ny ahafahana mandray ny lalao miverina amin'ny 17 ny volana novambra ho izao ny ligy. Efa miroso amin'ny fanatanterahana ny fitsapana ny terrain synthétique kosa izy ireo ankehitriny. Etsy ankilany manany mety tsy isiany lalao miverina aty Madagasikara ny Confédération Ivoiriana manoloana ireo fepetra no raisiny ACM noho ny fianaky ny Covid-19. Efa nanomana vahaolana hafa araka izany ny CAF raha sanatria tsy ho totosa izany. Fa fantatra kosa izao fa firenena 10 indray no tsy afaka mandefa olona aty Madagasikara noho ny fiparitahan'ny valaran'entana coronavirus.
saika firenena eropeana avokoa izy ireo miaraka amin'ny Rosia. Antony fiverenana ny fianaky ny valanaretina coronavirus zany amin'ireo firenena ireo sidina farany afaka migadona eto Madagasikara sisa ny avy any Paris mampody ireo tavela any ny 4 sy ny 20 oktobra ary ny voalohan'ny volana novambra. Tsisy intsony ny sidina avy any an-toerana aoriana izany. Misy fiantraikany eo amin'ny sehatry ny fizahantany izany indrindra ny aonosy be raha araka ity vaovao izay entiny fenoaza Arianina sy Rivoninirina Tekaleo amintsika ity. Hatramin'ny fanalana ny amiana ara-pahasalamana, firenena 10 indray no tsy afaka hiditra eto Madagasikara dia i Frantsa, Allemagne, Belgique, Espagne, Italie, Pays-Bas, Royaume-Uni, Pologne, Ukraine ary Rosia. Nampidiriny ACM ao anatin'ny lisitra mainty ireo firenena ireo noho ny fiparihan'ny coronavirus any an-toerana. Misy no efa tafiditra indray amin'ny andiany faharoa amin'ny fiatrena ny valanaretina coronavirus. Sidina 3 avy ao Paris no mahazo alalana miditra eto Madagasikara. Isy ny fampidina ireo tavela any ampitan-dranomasina rahampitso 24 oktobra, ny 20 oktobra ary ny 2 novambra. Tsy sidina miazo any Madagasikara intsony aorian'ireo sidina ireo mandra-pisokatra indray ny sistany. Miverina ao anatin'ny fahasahiranana indray ny fizahantany ao nosy be noho izany, maro efa mandrian-toerana andalam-panafoanana. Ho voakasika ity ihany koa ohatra ireo mpilalao malagasy ao amin'ny ekipam-pirenena mila ravinahitra any amin'ireo firenena ireo ka tsy afaka higadona an-tanindrazana hiatrika ny lalao ho vinavinaina ho atao eto an-toerana. Anisan'izany ohatra i Ery Bastien milalao any Irlande, firenena namerina nanidiny sistany ihany koa, mbola any États-Unis kosa i Romain Métanire andalam-pandiniana ny mahakasika azy. Fa ao anatin'ny fanarenana tsikelikely ny orinasa Jirama no ametrahan'izy ireo fanamby anatrarana ny équilibre opérationnel mialohan'ny taona 2022 mizotra makany amin'ny fampidinana ny fanampiana arabola ao anatin'ny teti-bolam-panjakana izay ilaina amin'ny fitrandrahana ataon'ity orinasa mpanjakana ity mba tsy anteheran'izy ireo intsony amin'io subvention d'exploitation io aorian'ny taona 2022. Ireo tsikelikely amin'ny fampienana ny fampiasana solika ho famokarana herinaratra ankoatr'izay ny Jirama ary dia manodidina ny 500 miliara ariary eo ny fandaniana amin'izay solika izay raha araka ny fanazavana voaray. Saika efa voaloha amin'ny ampahany trosan'ny Jirama latsaky ny 10 miliara ariary izany. Ankoatra ny fanampiany fanjakana tamin'ny fandoavan'ireo trosa ireo, isan'ny nanalefaka izany ihany koa ny nahafahana nanavao fifanarahana miisa 740 tamin'ireo fifanaraha-piara-miasa 70 teo aloha momba ny famatsiana solika izay nampiditra fatiantoka ny orinasa hatramin'izay. Hiala tsikelikely amin'ny fiankinandoha amin'ny fanampiana arabola momba ny fitrandrahana izay miala ao anatin'ny teti-bolan'ny fanjakana foibe ny Jirama raha ny fanamby napetraka izy ireo. Ny fanamby zany apetrakintsika ny fanenana ny fampiasana solika zany amin'ny famokarana herinaratra. Izay mahatonga antsika ao anatin'io programmanasy io mametraka an'ireny hybridation ireny zany hoe sady hamokatra herinaratra amin'ny solitsika satria ilaina ihany zany no hamokatra herinaratra ihany koa avy amin'ny masoandro zany angofo azo voasana. Zany dia ampiena ny fampiasana solika zany dia ampienaka ihany koa ny saran'ny famokarana herinaratra kan'izany dia amin'ny taona 2024 zany tsika dia mbola mila an'io fanampiana avy amin'ny fotoanam-panjakana io. Ny vinavina moa zany zao angatahanay any amin'ny ministera mpiay any Jirama dia ny ametrahana amin'ny teti-bolam-panjakana 100 tapitrisa ariary fanampiana zany amin'ny exploitation any Jirama. Tsy ahivokely fa 70 tapitrisa ariary izany teti-bola zany tamin'ity taona 2024 ity. Dia efa miena zany izy io ary amin'ny taona 2024 zany tokony tsy hisy intsony zany ny fanampiana an'io subvention d'exploitation io avy amin'ny fotoam-panjakana. Tafiditra ao anatin'ny vina foezaka kosa ny fanatsarana ny tolotra famatsiana rano sy herinaratra ho an'ireo mpanjifany izay nanokanana 70 miliara ariary eo. Raha toka 7 alina sy 10 hetsy ny mpanjifa amin'izao fotoana dia ho ampitomboana 2 avoeny izany afaka 10 taona mba ahafahan'ny Jirama mampitomby ihany koa ny vola miditra eo am-pelantanany.
ao anatin'izay ihany koa anefa no hita zany ireo mpanjifa amin'ny fitsitsina herinaratra mba tsy hisiany fatiantoka eo amin'ny rotonta. Voalohany indrindra aloha tsy maintsy hatsaraina ny fahazoan'ny mpanjifa ny tarifan'ny jirama satria isika miteny hoe tarif 14, tarif 16, tarif 15, tsy fantatra ny mpanjifa ny jirama zany. Izy zany ny fampidinana ny vidin'ny herinaratra indrindrandrindra ny amin'ireo toerana maka foana ny ohatra ny atsiranana izay tena lafo be ny vidin'ny herinaratra efa 3 avo eny no ny eto Antananarivo ny any atsiranana tsy rariny zany tsy maintsy misy zany ny fanitsinana zany tsikelikely ary ny faliteny farany zany dia tsy maintsy miady ihany koa tsika amin'ny surconsommation zany tanjonatsika amin'ny 520,000 dia eotran'ny ray tapitrisa ny mpanjifa ny jirama. Omaly no totosaina teny Andotapenaka ny lanonana fampahafantarany jirama ireo tetika asa fanatsarana ny orinasa izay entina hanatrarana ny vian'izy ireo. Isan'ny fomba fiasa vaovao ny fikarohana ny fomba anamaivanana, ny fasahirana ny mpanjifa sy fanomezana fahafaham-po amin'ny alalan'ny agence en ligne, ny application mobile, ny agence mobile sy ny fanatsarana ny fotodrafitrasan'ireo maso ivo ho moderna kokoa. Fantatra ihany koa izao fa efa miverina amin'ny laony avokoa ny asan'ireo stapan-drara rehetra eny amin'ny ivitoerana mikarakara ireo antota taratasy momba ny fiara na ny SIM eny Amboda manomboka amin'ny alatsinainy ho avy izao. Misokatra miaraka amin'izay ihany koa ny fandraisana ireo antota taratasy fangatahana na carte grise, ny antota taratasy ara antoka sy ny carte grise taratasy fahazon-dalana miisa 2,000 eo no mbola tsy nalain'ny tompony ka iantso ny tompony andraikitra ny akana azy ireny eny Ankadimbahoaka. Manomboka ny alatsinainy hatramin'ny zoma ny fandraisan'ireo antota taratasy fangatahana ny karapanondro ny fiara na ny carte grise eny amin'ny SIM Amboda, torak'izany ihany koa ny an'ny antota taratasy ara antoka raha toa ka isaky ny alatsinainy alarobia sy zoma ny fangatahana ny permis de conduire. Miantso ny tsirairay zany, miantso ny rehetrarehetra, miantso an'ireo concessionnaire mba hanatitra an'ireo dossier aty anivon'ny SIM zany. Satria zany zay eto efa nametraka laminasa mba hafahana hoe miezaka mba hamoaka ny lisy faran'izay malaky dia mba entanina mihitsy zany ny tsirairay miteraka olana be da be le fitazomana any aminazy any amin'le olona n'ireny antota taratasy reny. Satria raha vao mitarasoka le fitazomany anazy any aveo le automobile midiny dia lasa miepita le fivarotana an'le fiara nefa le taratasy ary tsy vita. Dia miteraka olana tsy hitantsony le tena tompony any aloha rehefa aveo dia menimenina izy amin'le izy hoe ny ao amin'ny SIM nefa nandray zany mety misy an'izay ihany tsy atsofoka le olona le dossier fa tena entanina zany ny olona anatsofoka ny dossier fangatahana carte grise fa efa mametraka lamina zany zay amin'ny hamoahana anazy hamoahana an'le carte grise mazava ho azy amin'ny antota taratasy feno Mbola mitokosa nefa ny fikarakarana ireo antota taratasy teo aloha mandidina ny 3 herinandro ny fotoana fiandrasana ny carte grise raha toa ka 2 volana zany farafahakeliny teo aloha hoy ny lehiben'ny SIM. Hatramin'ny 1 septambra no mankaty dia carte grise mandidina ny 3,000 teo no voatonta sy hozarainy. Raha ho an'ny permis kosa dia misy 2,000 mahery no tsy mbola nalain'ny tompony eny Ankadimbahoaka. Dia mba haka an'le carte grise fa lasa miangona fotsiny eo zany le carte grise efa misy 2,000 mahery zany eny miandro alain'ny tompony fotsiny. Io moa zany mety teo le resaka mianara-pahasalamana le fahasarotana fivezivezena. Dia mety hoe zay ny mety natonga anazy na eo koa le mbola mety ahahin'ny olona hoe sao dia be olona any ka azo aretina any. Tiako marihana zao fa amin'izao fotoana zao misy permis de conduire zao ery amin'ny Alambra satria zay niezaka nanatota foana an'ireo permis zay teo aloha tsy vita tany aloha zany. Efa misy 2,000 mahery zao eny amin'ny Alambra mbola tsy nalain'ny tompony. Io moa zany ny anaovana ny soavo an'ny tsirairay hoe mba hijery an'le page Facebook ny SIM zany na hijery ny peta-drindrina page Facebook ny ministeran'ny atitany Ho an'ireo an'olo permis biometrika maimaim-poana dia misahana izany eny Ankadimbahoaka isaky ny alatsinainy alarobia sy zoma ka ireo manana laharana miafara amin'ny 4 sy ny laharana miafara amin'ny 1 no ho raisiny mialohan'ny fiafaran'ity taona ity. Voaka eo no eo kosa nefa ny an'ireo olona izay mahery ny 80 taona. Mbola manan-kery daholo kosa etsy andaniny ireo carte grise biometrika novokarin'ny SETIS sy ireo miloko mavokely ho an'ireo fiara n'orinasa.
Misa 3 kosa amin'izao fotoana izao ireo antota taratasynady avy amin'ny HCJ fantatra fa eny ampelatany ny antenimieram-pirenena araka ny fanazavana voaray. Anjaran'ireo voamera misahana ny fanenjehana ireo olom-panjakana eny amin'ny antenimieram-pirenena araka izany ny manapa-kevitra na anoiza na natsy ny raharaha rehefa voamarina sy mitombina kosa ny fitoriana azy ireo. Miroso amin'ny fandiniana ireo antota taratasynady misa 3 eo ampelantanany ny voamera misahana ny fanenjehana ireo olom-panjakana eny amin'ny antenimieram-pirenena amin'ny 17 ny volana oktobra ho avy izao. Mizana ho tsiambaratelo ny mombamomba ireo olona ireo anofantatra fotsiny dia tsy misy filoham-pirenena tafiditra amin'ireo voapanga ireo. Azoko malina azy fotsiny dia hoe maha resaka asa-pitsarana azy dia mbola voafatotra ny resaka tsiambaratelo fa ny zavatra misy dia zao raha ohatra ka hanenjika filoham-pirenena dia vaomiera manokana ny atsangana amin'iny fa raha ohatra hanenjika tompona ndraiky mpanjakana akoatra ny filoham-pirenena dia iny ilay vaomiera voatsanganao dikan'izay raha dinina zany zay ny tompona ndraikitra voaenjika rehetra ao dia mbola tsy ny filoham-pirenena aloha fa tompona ndraikitra hafa toy ny akoatra ny filoham-pirenena. Rehefa mitombina ny porofo eo ampelantanana dia ekena rotohizana ny fanenjehana ny olona iray voaroiroy. Tsy maintsy laniny ny solombam-bahoaka avy amin'ny alalan'ny tsangatanana kosa ny tapaky ny voamera mialohan'ny androsoana izany eny amin'ny HCJ hoy ny filohan'ny voamera ny lalàny eo anivon'ny antenimieram-pirenena. Ohatra ny asa-pitsarana rehetra misy ny antota taratasynady hoe nanodikodimbolona mpanjakana ohatra ny minisitra anankiray teo aloha dia ao daholo ny taratasy fitoriana hoe nisy vola tokoa ve voahodikodina nisy fanararotana fahefana ve tamin'ny asany maha-ministra azy dia zany rehetrarehetra zany hisy porofo zany rehetrarehetra zany ho voamarina amin'ny antota taratasynady dia ho tsarain'ny olona eo koa hoe raha misy olona tena eritreretin'ny saina maneritreritry zao hoe tokony mitombona ny fanenjehana azy nefa tsy mitombona na misy olona koa hoe tsy ampy akory ny taratasy anamarinana fa nisy fandikan-dalàna nataony tamin'ny mahatompona ndraikitra azy nefa enjehana noho ny antony samihafa dia ho azo jereny eo koa zany hoe atraiza ny fahalalahany io asa amin'ny vaomiera io sy ny any amin'ny fitsarana avo. Marina fa azombe sy maro atrehana ny fivoriana ary afaka raisina ny hevitra izy ireo raha toka mitombona. Tafatsangana tamin'ny volana jolay lasa teo moa ny voamera misahana ny fanenjehana ireo olom-panjakana eny amin'ny antenimieram-pirenena Rajaivina. Voamera izay misy mpikambana 510 miaraka amin'ny mpapaka-teny misa 2. Tsy marina kosa ny filazana fa miady an-trano ireo mpanohana ny filoham-pirenena Andry Rajoelina atao anatin'izao fiatrehana ny fifidianana olona izao hoy Naivo Raoldina. Miisa 5 ireo kandida ho an'ny faritra Analamanga ka miara-manohana izany avokoa ireo anatin'ny vovonana IRD. Misy tamin'ireo niara-dia tamin'ny filoha no nanapa-kevitra hanolotra kandida amin'ny anaran'ny antoko manokana tahaka ny MMM izay nambarany IRD fa mifandanja ny fifidianana ka ahitana taratry ny safidy amin'ny alalan'ny latsabatiny ireto mpifidy vaventy ireto. Nodisoany mpandrindra ny IRD ao anivon'ny fa 5 ny filazana fa miady an-trano ireo mpomban'ny filoha Andry Rajoelina ary samy miady toerana ao anatin'izao fandraisan-jara amin'ny fifidianana olona izao. Manana kandida miisa 5 notoanana ity vovonana ity ho an'ny faritany Antananarivo. Izy ireo izay notsongaina ho isan'ireo mahatoky indrindra eo anivon'ny antoko misy azy. Tsy midika ho tsy fisian'ny mpifanandrina amin'ny IRD ny tsy fandraisana anjara avy amin'ny antoko mpanohitra ho iatrany Naivo Raoldina. Fa izy zany MMM manentana fa tsy isika rehetra miaraka amin'ny Rajoelina noho zany fifanana matsino ary izy mbola laza ihany koa fiteny filohana fa manohana ny filohan'ny Rajoelina saingy aloha isika rehetra manohana ny président Rajoelina ka tsy izy ho filazana hoe vaky ny RD ka rehefa raha ohatra ny sakananao dia lazany telo le olona raha nanao tao fa tiako mihitsy aleo rotsaka ny MMM aleo rotsaka tsy rotsaka dia jerentsika hoe ahoana ny tena ny ampony vahoaka ahoana ny tena safidim-bahoaka amin'izay mba tsy kandida unika koa nge. Miisa 420 ny fitambaran'ireo kandida olona amin'ireo faritany enina ary saika ahitana mpifaninana tohanina ny vovonana IRD avokoa amin'ireo. Ho an'ny mpifanandrina hafa dia ahitana ny MMM eto Antananarivo raha toka tsy miankina no hifaninana amin'ity vovonana ity any Antsiranana. Fianaratsoa sy Toliary raha ny tetiandro avy amin'ny CENI dia ny alakamisy 7 Oktobra 2024 farafahatarany
no amoaniseny ny lisitra ofisialin'ireo kandida roa isaparitra no ivoaka mpandresy aoriny latsabato ataon'ireo mpifidy lehibe ny filoha kosa no anendry ny enina fanampin'ireo. Fa nisy ny fivoriana niaraka tamin'ny mpianatry ny INSCAE ny taona fahatelo sy ny IMRA omaly ny fototra tamin'ny teboka telo izany dia ny formation en alternance na ny fiofanana eo ihany koa ny fifanakalozana sy ny fampahafantarana ny momba ny asa izay fitantanana ho an'izy ireo ary dia ho arahantsika ny antsipriany izay. Nanao fivoriana niaraka tamin'ireo mpianatry ny INSCAE ao amin'ny taona fahatelo ny orinasa IMRA androany. Ny fototra tamin'ny teboka telo izany dia ny formation en alternance na ny asa fiofanana. Eo ihany koa ny fifanakalozana sy ny fampahafantarana ny momba ny asa fitantanana ho an'izy ireo. Tsy adino ihany koa ireo mpampianatra pikaroka sy mpianatra pikaroka izay liana amin'ny fikarohana eo amin'ny lafin'ny fitantanana. Pikaroka mpianatra izay liana dia liana tokoa amin'ny fikarohana amin'ny lafin'ny fitantanana amina établissement ohatran'ny tony IMRA tony dia vonina mihitsy izany izay mifanaraka ny rotota hoe inona le zavatra anaovana fikarohana eo amin'ny lafin'ny fitantanana mba ampisy développement kokoa ny rotota. Ankoatr'izay, manampy ny rotota eo amin'ny fampitomboana ny traikefa izay efa ananana ny fifanakalozana raikevitra izay natao. Avokoa zareo avy ao amin'ny IMRA hanao conférence, hanao velabela-kevitra ao amin'ny INSCAE, hanao fizarana hoe manahoana sy manahoana izao sehitrasa iantserany zareo izao. Amin'izay hitan'ny mpianatra sy ny tanora hoe azo atao tsara kay miasa amin'ity sehatra ny fahasalamana ity ary azo ivelomana tsara le izy. Araka izany ary dia mandray ny mpianatry ny INSCAE ny IMRA eo amin'ny lafin'ny fiofanana. Fa raha 200 lasaka isaky ny sokajin-drano tokony hita eny amin'ny tahiry ny bankin-dray ny anivon'ny hôpitaly Ravoahangy Andrenavoalina ialana amin'ny tsy fahampiana eo anivon'ny hôpitaly na ireo toeram-pitsaboana mila izany. Sahirana ireo hôpitaly tamin'ny fotoanan'ny fihibohana noho ny tsy fisian'ny olona tonga na mera raha araky ny fanazavana voaray. Maro ireo fandidiana nofoanana tao anatin'izany fa mitombo tsikelikely kosa amin'izao fotoana izao ireo olona tonga manantanteraka izay fanomezan-draha maimaimpona izay ny amin'ny AGRA Anosy ary dia ho arahantsika ny antsiprian'izay miaraka amin'ny Fenoaja Arianna sy Rivonirina Dekaleo. Ny sedra olana govana ireo hôpitaly lehibe teto andrenivohitra nandritra ny fihibohana teo amin'ny tahirin'ny ra antony tsy afaka namonjy ny toby fanomezan-draha ireo olona noho ny taotry ny tsimikaretina coronavirus. Fandidina maro no voaterina janona noho izany tsy fahampiana izany. Isan'ny kitapon-draha ilaina eto Ampefiloha dia tsy voavinavinanao meloha aloha satria ao ny fandidina izay voalamina, ao ny fandidina maika tsy mampilaza, indrindra ohatra ny accident collectif izay tonga tampoka dia tsy voavinavinanao izay iny filana. Ao koa ireo hôpitaly maro samihafa manodidina an'ity centre régional de transfusion sanguine ity izay mandefa arak'izay marary misy eo aminy tokony mba misy farafakely eo amin'ny réserve karazany maro tsina satria hoe tsy 100 total ihany fa misy le atao hoe produit sanguin, misy hoe selamena fotsiny, misy sela atao hoe plasma dia farafaratsiny zay tokony anana 200 kitapo isan'andro itsinjovana izay filan-draha izay mety ilaina eny amin'ny hôpitaly rehetra manodidina eto. Famonjena aina ny raha araka ny fanazavana ireo mpitsabo hatrany tokony tsy mihemitra amin'ny fanomezana ny tsirairay anefa tsy ny rehetra no afaka manome raha ety amin'ny hôpitaly. Raha manome raha zao amin'ny piano ity zany ireo le olona tratratsika fa anome raha amity dia afaka 3 volana ireo lehilahy afaka miverina manome indray, ny vehivavy afaka 4 bolana. Rehefa mihoatra ny 9 kilao manana tanjaka ara-dalàna dia efa mety. Ny 9 taona ny midina mbola tanora dia afaka manome. Raha misy olona mihinana fanafody dia reny la iresahana eo amin'ilay tompony andraikitra amin'ny fotoana ahoana izy no afaka manome dia iny la ilana dinidinika alohan'ny fanomezan-draha. Raha tsy afaka manome raha zany amin'ny tian'io ity fa hoe nihinana fanafody dia afaka miverina izy amin'ny fotoana iray tsy hinanany an'ilay fanafody. Misy ireo tsara sitrapo manampy ny bankin'ny raha eto amin'ny hôpitaly AGRA amin'ny fampitaovana na eo amin'ny lafiny ara-tsakafo ho an'ireo mpanome raha.
ao ireo fikambanana no manao fanentanana ny olona anao izany hetsika amonjena ny maha-olona izany. Na avy any Jemi rehefa 15 ans patalohan'izay efa déjà fa niaraka banque de sang 18 ans zay. Zay zavatra problème banque de sang lazanay DAF na directeur ny banque de sang dia azony atao na atam ronono, atam biscuit, na atam poste de sang, atam réactif. Zay finance zay tratranay dia ataonay aby. Efa miverina tsikelikely ny fanomezan-dra eto amin'ny bankinira eto amin'ny hôpitaly Asiera Anosy. Eto avokoa ireo toeram-pitsaboana no makarara toaka tsy ampy ny tahiry any amin'izy ireo. Dia iny ihany koa no hiampitatsika amin'ny maresaka iraisam-pirenena. Ny sesesy nanomboka tamin'ny talata lasa teo ny fifandonana teo amin'ny mpitandro ny filaminana sy ireo nigeriana mpanao fihetsiketsehana. Taoriny ny fandorana fahitalavitra iray voalaza fa akaiky ny fitondrana dia fonja iray ao Lagos indray no lasiba ireo mpikomby. Maro ireo firenena tsy makatò ny fampiasana ny fitondrana nigeriana ny tafika fitaovana hanemorana ireo mpanao fihetsiketsehana. Mandatateraka ho tompon'antoka tamina faty ireo olona 23 manerana ny firenena araka izany ny tafika etsy ankilany ary dia ho arahantsika tahaka izao ny fanazavana mahakasika izay. Saika ireo fihetsiketsehana ny fanesina nandritran'ny andro maro no lohatenim-baovao an'ireo gazety ao Nigeria. Amin'ny 4 no fe-potoana ahafahana mivoaka any ivelan'ny trano fonenana nanomboka ny talata ny andohan'ny fifandonana teo amin'ny mpitandro ny filaminana sy ireo mpanao fihetsiketsehana. Vokany, nisy nandory ity fahitalavitra iray ity malaza ho akaikin'ny fitondrana. Nisy fahamaizana ihany koa tao amin'ny fonjan'ny Lagos. Namela taketra tamin'ireo mponina ny fihetsiketsehana niseho ny talata, nomena anarana hoe talata mihosin-dra. Nitifitra tamin'ny balatena izy ireo tafika araka ny Amnesty International. Tsy nitazona izahay na hazo na basy, tsy nisy afa-tsy nisy anam-pirenena no tetỳ an-tananay. Any zavatra no teneninay dia hoe fandriam-pahalemana, fandriam-pahalemana, fandriam-pahalemana. Tsy mba nihaino anay ireo miaramila. Nompiany izy ireo ny jiro dia nanomboka nitifitra vahararaka. Hoy ity mpanao fihetsiketsehana iray ity. Mandatateraka ho tompon'antoka amin'ny nahafaty ireo olona 530 maty nandritra ny fihetsiketsehana ny tafika manoloana izany. Araka ny Amnesty International, 12 ireo olona namono ainy tao Lagos nandritra ny fihetsiketsehana ny talata. Manandanja lehibe ny fanaovana fanadihadiana mahakasika ny fahafatesan'ireo kamera mpanara-maso sy ny jiro izay voatsoaka talohan'ny fahamaizana. Mila mamboraka ny marina mahakasika ity ny fitondrana. Hoy ity mpitondra teny ny Amnesty International ity. Miarahory amin'ireo mpiray-tanindrazana amin'ireo nigeriana mipetraka any ivelany toy ny ao Afrika Atsimo sy ny a Londres. Mitohy amin'izao fotoana ny fangatahan'ireo vahoaka ny fialan'ny filoham-pirenena nigeriana izay miantso hatrany ny vahoaka ao amin'ny fitoniana. Fa herinandro sisa dia ho tanterahana ny salon de la fête et de l'apéro izay karakarainy Canal 7 Events sambany vao hisy hetsika manokana momba ny apéro amin'ny alalan'ny ity andiam voalohany ity. Mbola misokatra ny fisoratana anarana ho an'ireo maniry andray anjara amin'izany. Mba ahafahany tsirairay miomana kosa dia atsidika sahady fa 2,000 monja ny vidim-pidirana mandritra io salon io. Taoriny hetsika grain de pollen, hetsika manaraka izay karakarainy Canal 7 Events indray ary ny salon de la fête et de l'apéro ho tanterahana amin'ny tokotany ny plaza Ampefiloha ny faha 7 30 ary ny faha 1 ny volana oktobra ho avy izao. Mbola misokatra araka izany ny fisoratana anarana ka anasananao izay misehatra amin'ny fikarakarana lanonana sy fety. Ny hetsika salon de la fête et de l'apéro dia hetsika iray izay mahakasika ny tontolon'ny lanonana sy fety. Izany hoe raha toka mikirakira ao anatin'izany tontolo izany ianareo, raha toka hoe traiteur, restaurateur, fromager, charcutier na ihany koa manao an'ireny resaka cocktail, boisson alcoolisée, boisson hygiénique, boisson gazeuse sy ny boisson naturelle dia afaka mandray anjara amin'izany hetsika izany raha toka koa ianareo ka manao an'ireny décoration
animation ireny na manao ny resaka art de la table na ihany koa ianareo mampanofa espace, mampanofa salle de fête, mampanofa vaisselle, mampanofa nyreny chaise, table sy izay mahakasika ny tontolon'ny fety rehetra dia mbola afaka mandray anjara amin'izany etsika salon de la fête et de l'apéro izany. Hiavaka io etsika salon de la fête et de l'apéro io araka ny fanazavan'ny mpikarakara ezahana ho hita mandritra ireo fotoana ireo kosa ny mahakasika ny fikarakarana ny lanonana sy ny fety. Raha toa ka mila fanazavana fanampy mahakasika ny etsika salon de la fête et de l'apéro izay ho tanterahina ny fasivy amby roapolo, ny fatelopolo ary ny faraiky amby telopolo ny volana oktobra izao dia afaka mitsidika ny page Facebook ny Canal 7 Events na ihany koa afaka miantso ny laharana tarby izay hita eny amin'ny dokam-barotra. Mba hahafahan'ny tsirairay miomana atsidika sady fa 4 ariary monja ny vidim-pidirana mandritra ireo 3 andro anatanterahana ny salon de la fête et de l'apéro ireo. Ho atolotranao indray ary izao ny vinavina mety ho toetry ny andro any Rahapitso. Paperline, le choix de votre succès. Ho atolotranao indray ary ny vinavina ho mety ho toetry ny andro ho an'ny Rahapitso any amin'ny faritry Diana sy Sava. 4 degré Celsius ny maripana farany ambany any amin'ny faritry Diana, raha toa ka 2 degré Celsius izany any Sava. Tafakatra hatrany amin'ny 2 degré Celsius ny maripana farany ambony ao amin'ny faritry Diana, raha toa ka 3 degré Celsius izany ao amin'ny faritry Sava. Ifindra kely any amin'ny faritry Boeny, Sofia, Melaky ary Betsiboka isika. Araka izao hitantsika izao dia hibalika ny masoandro ary dia ho tsara tokoa any amin'ny faritra ireo. Any amin'ny faritry Boeny 2 degré Celsius ny maripana farany ambany, raha toa ka tafiakatra hatrany amin'ny 3 degré Celsius ny maripana farany ambony. Ao amin'ny faritry Melaky kosa indray 3 degré Celsius ny maripana farany ambany, raha toa ka hitovy amin'izay tany Boeny izay ihany 3 degré Celsius ny maripana farany ambony. Hitoviany izay any amin'ny faritry Sofia sy Betsiboka satria dia hatrany amin'ny 3 degré Celsius ny maripana farany ambony ary hitoviany ireo faritry Sofia sy Betsiboka ireo koa ny maripana farany ambany 4 degré Celsius. Ifindra amin'ny faritra Alaotra Mangoro, Analanjorofo ary Antsinanana, araka izao hitantsika izao dia misy orana any amin'ny Analanjorofo sy Antsinanana any. Ary any Alaotra Mangoro ihany koa ifandimby izay tandrifondrahona izay 2 degré Celsius ny maripana farany ambany any Antsinanana any ary dia 2 degré Celsius ao Alaotra Mangoro, 20 degré Celsius any Analanjorofo. Ho tafiakatra hatrany amin'ny 20 degré Celsius nefa ny maripana farany ambony hitoviany ireo faritra 3 ireo. Ho atolotranao indray ary ny vinavina any amin'ny faritry Bongolava, Itasy, Analamanga ary Vakinankaratra. Ho an'ny faritry Bongolava dia 9 degré Celsius ny maripana farany ambany, raha toa ka 20 degré Celsius ny maripana farany ambony. Ho an'ny eto Analamanga kosa indray dia 9 degré Celsius ny maripana farany ambany, raha toa ka 17 degré Celsius izany ny maripana farany ambony. Ao Vakinankaratra dia tsy fanalavitra amin'ny eto Analamanga ihany, 14 degré Celsius ny maripana farany ambany. Any amin'ny faritry Almoromanisy, Matsihatra ambony, Orombe, Vadovafitovonany, Atsimatsinana kosa indray no menanao ny météo ho an'ny Rahapitso. 19 degré Celsius ny maripana farany ambany ao Moromanisy, Matsihatra ambony, raha toa ka 15 degré Celsius ny maripana farany ambony ao Moromanisy, Atsimo Atsinanana. Ny maripana ho an'ny Orombe kosa farany ambany dia 20 degré Celsius raha toa ka ho tafiakatra 20 degré Celsius izany. Any Vadovafitovonany moa dia 20 degré Celsius ny maripana farany ambany raha toa ka 20 degré Celsius ny maripana farany ambony. Amaranantsika azy ny any Menabe, Atsimo Andrefana, Androy ary Anosy, 19 degré Celsius ny maripana farany ambany
ny menabe izany ary dia tafiakatra hatrany amin'ny 5 degré celsius. Ny maripana farany ambony any menabe hatrany ahitantsika ny maripana farany ambany ao amin'ireo faritra ireo ny any Anosy 17 degré celsius ny maripana farany ambany, raha toka 20 degré celsius ny maripana farany ambony. Any Androy 20 degré celsius ny maripana farany ambany ary dia tafiakatra hatrany amin'ny 30 degré celsius ny maripana farany ambony. Dia iny ihany koa ary no mamarana ny LEJT tompolasy tompokovavy ankasitrahana ianao manaraka tsy tapaka ny LEJT na ao amin'ny tambazotra Facebook izany ho antsika rehetra ny ampitan-dranomasina ihany koa dia ankasitrahana marobe ireo naneho ny firarian-tsoa tao anatin'izay pejy izay ary dia manome fotoana anao manaraka indray veloma tompoko. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Bijouterie Santia, mi-vite vous l'amène. Galerie Arena Antanmen, box 15, si box 37. Tiara, ny tsiron'ny voankazo manolotra anao ny LEJT. La saveur ultime des fruits. Mpianatra tsy ahisaina no mahay zava-baovao isan'andro. Premier Plus, miatsara hatrany ho an'ny fahombiazanao. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Sakafo mifandanja sy ara-pahasalamana, ampiasao ny Elvia soja sy Elvia tournesol. Elvia nanolotra ho anao teo ny LEJT. Dès maintenant, choisissez parmi nos formations et rejoignez. Le CNAM vous a présenté LEJT. Apprendre au CNAM change votre vie. Yes, oui CNAM. Ny dentifrice en shore nanolotra anao ny LEJT. Dentifrice en shore, nify salama, fiainana salama, amin'ny vidiny 10 ariary.